Tsara ho fantatra fa efa 10 taona mahery tokoa izay ny fanaovana Dipoitra nataon'ny Fafisaina, fa vao herintaona kosa izay no nandraisanay fanantenana an'izy ity. Niniana taratara farafaran-dririnina no natao izy ity, ahitana tokoa hoe iza ny olona tena sahirana, iza ny olona tsy manana fahefana hanaovana an'izany. Ka toko telo mamasan'andro hoe manao an'ity, dia ny Croix Rouge Malagasy, izy ireo tokoa no manangona ny anaran'ny olona, ny ankizy eny anivon'ny fokontany 27 ety amin'ny fokontany fahadimy. Dia manarak'izay, ny misahana ny fandidiana dia ny docteur Finy, ary ny miantoka ny lany rehetra nampiana an'ireo olona sahirana ireo dia izahay Fanantenana. Ka 300 eo ny isan'ny ankizy atao Didipoitra, anio sy rahampitso no hanaovanay an'izany zavatra izany. Dia no mba hitovizan'ny ankizy sahirana amin'ny rehetrarehetra moa izany, dia nanomana harona izay ahitana kilalao ao anatiny, misy ihany koa biscuit sy chocolat ary bonbon. Dia tsy adino koa fa misy savony ao, savony manitra sy savony mousse entina androan'ireo zaza ireo sy anasany ny feriny. Ary farany, dia misy vary ao satria fety tokoa ny Dipoitra, ka dariny sy tsy raha mba tolorana izany izy, tsy anoko mahavoky izany fa voninahitra ifanomezanay.